dia mbola faly tafahoana amintsika rehetra mpanaraka sy manjo ny tv manta.com le cœur ny avy teo Madagasikara mpandraharaha manana ny maizy azy tanteraka ary tena manampy ny mpiarapenina amin'ny tokoany dia matoa ny raty raha fahalemanana ankoatra ny mampona politika azy mantsy dia tena mandraharaha amin'ny sehatra maro tokoa ny lehilahy ao ohatra ny rado énergie izay mikasika ny resaka angovo ao ny rado education amin'ny resaka fampianarana sy fanabiazana sy ny maro tsy voatanisa. Izy moa dia anisan'ireo malagasy manana orinasa ny Dubai ary ny anatany nandritra ny fotoana maro. Rehefa niverina teto Madagasikara ny tenany dia nanangana ny orinasany manokana ka nahafahany napetitra ampiasa malagasy maro zany. Noho ny zava-nisy teto amin'ny firenena nefa nanomboka tamin'ny taona 5 sy 8 hatramin'izao dia tsy tafarina mihitsy ireo mpandraharaha malagasy. Teto andriamatoa ny rady rahafahalemanana dia nanamarika fa tsy mba nijery ireo mpandraharaha malagasy ny fanjakana. Tsy nisy fiarovana ireo malagasy mandraharaha fa omena sehatra kosa ireo vahiny. Tato ato dia betsaka ireo orinasa vahiny nitsangana tetsy sy teroa kanefa ny orinasa malagasy dia tsapa vonoinankolaka satria dia maro ireo tery hamonoana azy ireny toy ireo resaka hetra sy tendrotra taratasy izay tsy tokotsy foroana amin'ny famonoana orinasa. Kanefa ireo mpandraharaha vahiny dia avy hatrany dia afaka mitsoro avy hatrany. Tsy misy fanampiana ireo malagasy vao misondrotra amin'ny fanampiana azy ireo amin'ny famoronana asa na fananganana orinasa. Misy tokoa ireo tanora no nahavita fiofanana teny amin'ny ambaratonga ambony kanefa dia lasa tsy manana asa izy ireny. Betsaka no miasa misehatra izay tsy mifanaraka amin'ny akory ary ny ankamaroany aza dia lasa ampiasan'olona sy miasa amin'ny orinasa vahiny kanefa dia fitantanana ohatra no nianarany teny amin'ny anjery manontolo. Mila ovaina izay fomba fanaon'ny fanjakan'izay satria dia ho lasa mpiasan'ireo vahiny avokoa ny malagasy rehetra afaka 10 taona raha izao no mitohy. Eny fa na dia ny filoham-pirenena aza ho hiatrany andriamatoa ny rady rahafahalemanana.